Tsy ny mpanohitra irery no mitaraina amin'ny tsy fahafahana maneho hevitra amin'ny haino aman-jerim-panjakana. Nitaraina ho tratran'ny sivana ny solombavambahoaka voafita ny Kongo Brunelle Razafitsiandraofa ka naneho ny alahelo tamin'ny minisitra ny serasera sy ny kolontsaina nandritra ny fandalovanyity farany teny amin'ny anteny miram-pirenena ny talata lasa teo. Nolazainy fa nandray anjara tamina fandaharana iray tao amin'ny télévision izy, saingy tsy nivoaka mihitsy io fandaharana io raha ny fitantarany. Mampiayay ny resaka sivana hoy izy raha ny mpanohana aza no tsy afaka maneho hevitra amin'ny haino aman-jerim-panjakana. Ka raha ohatra ka itsika mpanohana sy miady mba manome fijery sy manome hevitra no kakana sy masorena ohatra amin'izany amin'ny télévision dia mety anahoana zany ny mpitondra hevitra sasany indrindrindrindra mety ho fiantraikan'izay satria efa fantatra amin'ny toejavatra misy sy ny zava-manteraka izay sansur'izay tamin'ny fotoanandro. Nanararoatra io fanambaran'ny solombavambahoaka voafita ny Kongo io ny solombavambahoaka mpanohitra nanapotsirana ny tsy fisian'ny fahalalahana maneho hevitra ao amin'ny haino aman-jerim-panjakana. Ny avy aty amin'ny mpanohana ary zany tsy mahazo sehatra dia zahay mpanohitra ve zany ahazo sehatra satria hoe lavitry ny hafa ny kitaira zany zany tsisy fanantenana ho anay mpanohitra zany idiranao rehefa mpanohana ary tsy tafiditra ao. Notsindrian'ny minisitra misahana ny serasera sy ny kolontsaina nandritra ny fandraisam-pitenena ny anefa fa tsy avy amin'ny velively ny fanapahan-kevitra tsy namoahana ilay fandaharana niarahana tamin'ny solombavambahoaka voafita ny Kongo. Tsy anjarany ho ilalatiana Razafitsiandraofa ny mana-pakevitra amin'ny amoahana na tsy ny fandaharana amin'ny haino aman-jerim-panjakana fa misy ny miandraikitra izany manokana. Nolaviny ihany koa ny filazana fa tsy manome fitenenana ny mpanohitra ny télévision.